Nahitana fitomboana ny isan'ireo mpitsidika ny Musée de la Photo tahirim-bakoka an-tsary tamin'ity taona ity ary ny tanora ireo mpitsidika izany. Ny Musée de la Photo izay toeram-panabeazana ara-tsary ary maneho ireo sary mamaloa hevitra ara-tantara no ampiratiana. Tato Pavaosy fanadihadiana Jemy Mahadaniela sy Mamy Rasoanefo. Efa natratra valo arivo ny isan'ny mpitsidika ny Musée de la Photo Andohalo nanomboka ny volana janoary 2022. Ioatra ny vina napetraka raha nambaran'ny tompony andraikitra satria roa alina mpitsidika andrasana hatramin'ny farantaona 2022 ity. Isany mahavelombolo ny toerana ihany koa ny mahabetsaka ireo tanora mitsidika. Midika faliana amin'ny tantaram-pirenena satria dia isan'ny toeram-panabeazana ara-tantara ny musée amin'ny alalan'ny fanehoan-tsary ny tantaram-pirenena. Mahery ny 58 isan-jato araka izany ireo tanora latsaka ny 50 taona tonga mitsidika ny musée ary efa betsaka ihany koa ireo sekoly no mitondra ny mpianany mitsidika ny toerana. Mahafinaritra aloha fa betsaka mitsidika dia tsy mitsambotombo fa tsy midika koa ireo tsy ampy ny toerana fa io toerana io dia isan'ny toerana izay ampiasaina ihany koa dia ao anatin'ny vinanay fampitomboana ny toerana rehetra izay azonay ampiasaina amin'ity toerana ity ho fampianarana ny tantaran'i Madagasikara amin'ny alalan'ny rakitsary tranainy dia vakoka ara-tsary izany. Ny valo ny azonay aloha hatreto ny fitsidihana aloha sady mahavelom-bolo anay dia betsaka ny olona miamitsidika fa indrindra fa ny tanora satria izay koa ny tena irinay dia araka ny teniny ampiara-miasa teo dimy amin'ny 20 isan-jato ny tanora dia fanahatsana amin'izay koa nisan'ny malagasy tamin'ny fotoana fibohany ireny dia 5 isan-jato malagasy avokoa ary eo anatin'izay teo aloha 5 isan-jato tanora izao efa niakatra 20 mahatratra 50 rehefa tonga ny vanim-potoanany fialatsasatra dia raha isaina ilay sekoly mangataka fitsidihana manokana ireny mahatratra ilay 50 dia tsy mitsahatra izany hoe misy ny filana fahalalana ny tantara Madagasikara. Ny sary rehetra dia tantara avokoa ary ny sary asehonay dia sary mamaly loha hevitra ara-tantara tsy hoe sary mandeha ho azy izany ilay izy dia araka ny teny mpiara-miasa teo koa hoe ohatra ny mitrangy ambany eo izao tsy hoe misy sary dia apotra daholy fa misy loha hevitra dia satria ity toeram-panabeazana ara-tantara dia misy asa atao izany ao anatin'izay dia izay vao misy an'izay koa ny sary miaraka aminy. Mba hampifahana manome sehatra ireo mpitsidika sy hanatsarana ny toerana dia vita ny maraina teo ny fanaovatsiny mpiara-miasa teo amin'ny Musée de la Photo sy ny Sergia Satom ary aritra 3 taona ny fiara-miasa ny rotonda. Marina ihany koa fefa miditra amin'ny digitalisation ny Musée de la Photo amin'izao fotoana izao ary efa sary maherin'ny efatra alina no tafiditra ao anatiny. Isy ny fanehoana izany tsy ho ela ny volana oktobra ho avy izao.